fidanany tompo amintsika rehetra raha lasy ranabavy a faly mahitanao androany a dia aza manay ianao fa Jesosy foana manomana ny teny hoentina fa zay dia mitondra teny fotsiny androany a dia mino anao fa manana teny anao Jesosy androany lazao ny akaikinao hoe manana teny anao Jesosy androany dia androany tsika tsy hitady zavatra sarotra be a fa ndao tsika iainga amin'ny zavatra tsotsotra inga amin'ny zavatra mety hoe fahiantsika foana mety hoe verintsika hoe tsotra fa indraindray izy ireny mety adino ndao tsika indray teny soratra masina ra atao amin'ny Jaona voalohany a Jaona voalohany toko fahatelo a dia ny andininy voalohany tapany a teny efa haitsika tsara Jaona voalohany toko fahatelo a dia ny andininy voalohany vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy endre manao ahoana ny fitiavana naseho an'ny ray atsika dia niny atsony atsika hoe zanak'Andriamanitra dia toizako kely hoe sady zany tokoa isika amen io no teny iainga atsika androany tsy tena hoe anazava-be anito teny ito fa io no iainga atsika fotsiny androany raha lasy ranabavy dia fantaniko voalohany hoe zanak'Andriamanitra ve ianao aloha zanak'Andriamanitra dia mbola iainanao ve ilay mahazanak'Andriamanitra sa efa lasa titra fotsiny ilay izy efa lasa fahazarana fotsiny mahaino an'izany hoe zay zanak'Andriamanitra dia zay sa mbola iainanao mbola iainan'ny fonao ve ilay izy nefa milohan'izay aloha iza moa zanak'Andriamanitra ny olombelona rehetra ve zanak'Andriamanitra daholo tsy ndraitra fa iza ny zanak'Andriamanitra zay nandray azy amen lasa aloha resahako kely a ahoana le nandray azy ahoana ny natonga atsika lasa zanak'Andriamanitra aloha azavaiko kely zay tena zay fa sao dia lasa mifangaro be satria izao tontolo izao efa miresaka an'izany daholo hoe zanak'Andriamanitra daholo tsika rehetrarehetra dia tsy mazava le izy indraindray any ka natsika tena zanak'Andriamanitra ary indraindray variana ao anatin'izany hoe to zanaka daholo indray hono izany fa zao fandehan'ilay izy araka ity teny ity a ahoana izy teo manao ahoana ny fitiavana naseho an'ny ray atsika dia ny antsoina atsika hoe zanak'Andriamanitra nisy fitiavana zany tao nalefan'Andriamanitra ahoana le fitiavana nandefan'i Jesosy Kristy izy satria maninona isika dia misy fahotana tanteraka atao anatintsika tsika olombelona normal aloha zany io dia nalefan'i Jesosy andoha ny vidim-pahotantsika rehetrarehetra nalefan'i Jesosy andoha an'izay vidim-pahotantsika izay ahafahantsika andova ny lanitra tsy tsosotra nanaovana an'izay a tsy mora kely nividi-le izy a fa tena lafo dia lafo a fa Jesosy nanolo tena an-tsitrapo ampitiavana tanteraka nanolotra ny ainy a dia voadio a fahotantsika izay maninona izay mandray anazy izany hoe rehefa vitan' Jesosy ilay asany dia mila raisinao le izy fa tsy tapitra treo amin'ny fahafantarana fotsiny hoe nanao an'izany hono Jesosy vao avy nankalaza Pasika zao tsika vao aingana be dia be nafantatra hoe dia nitsangana hono izy fa fatany fotsiny fa be dia be ny tsy nandray an'izany asa vidan'i Jesosy zany dia zay no ampirisiako anao androany raha misy makasika amin'ny fonao zany hoe afaka ny andova lanitra ianao tsy ho tsaraina ianao dia raisy izany fitiavan'i Jesosy zany a raisy izany asa vitan'i Jesosy Kristy zany rehefa voarainao zay a dia zay ianao no zanak'Andriamanitra amen voarainao zay ianao no zanak'Andriamanitra dia hitoy amin'izay ary tsika amin'ilay fanontaniako teo hoe mbola miaina le mahazanak'Andriamanitra ve ianao mbola iainanao le izy sa efa lasa titra fotsiny sisa le izy satria indraindray mahain'olona miresaka dia hoe ina vaovao hoe tsisy vaovao fa zao ihany manahirana amin'ny fiainana sarotra amin'ny fiainana misy olana foana dia azo manao an'izany fa zanak'Andriamanitra eny zanak'Andriamanitra fa mafy le fiainana lasa le mahazanak'Andriamanitra indray no ohatra ny ambany banina kely fa le fiainana indray ny angezaina ambony be hoe ngeza be le olana ngeza be le problème dia zay no tena hifotoran'ny fotsika indray rehefa mandeha ny fotoana dia zay ny antony a iresantsika lizy hoe fahoana marina moa tsika zanak'Andriamanitra nefa mbola miaina tahaka ny olon-tsotra ihany indraindray hoe misy zavatra mahazo atsika fahoana mahatonga izany zavatra zany isika zanak'Andriamanitra dia tsy mitovy ny zavatra iainantsika na dia ohatry ny tahaka ny tao mitovy ary hoe samy misy olana samy misy problème misy zavatra tsy mitovy ao ny fomba fiatriantsika le izy zao ny zavatra anankiray raha lasy ranabavy
rehefa zanaka zany, rehefa manana titre ianao hoe zanak'Andriamanitra, dia eritreretintsika foana hoe misy ray aho zay, misy ray aman-dreny aho zay. Ka ny ray aman-dreny rehefa manana zanaka dia mitaiza izy. Misy fitaizana fa tsy afaka hoe avela amin'izao fotsiny zany zanaka izany, fa tsy maintsy tazaina araka ny tokony ho izy ny zazakely. Dia izao fandeha izy tonga dia omeko ohatra ianao alohan'ny hanazavako azy dia azonao ilay izy. Raha omeko ohatra kely tsika, misy an'ilay zanako lara io ilay efa zokiny. Izy io zatra trotrona foana teo aloha zany fa izao izy efa zatra. Trotrona foana izy isaky ny mandeha fa tsy mety mandeha tongotra mihitsy. Dia nanomboka ny zarinay amin'izay izy rehefa mirava avy mivavaka tahaka izao dia zarinay izy rehefa tonga eto ambany eto dia mandeha tongotra ka hatrery amin'ny faran'ilay fiakarany ity zany. Tamin'ny voaloha izy tena nainaina be raha lalana, vizaka be, tsy vitako, trotroy za tsy mety, vizaka aho aza. Fa zarinay izy hiakatra eo amin'ny tohatra eo. Dia ao anatin'izay misy zavatra tsy fantany ao anatin'ilay izy hoe misy fitaizana anazy ao anatin'izany zavatra izany. Ao anatin'izany fitaizana anazy zany, ao anatin'izany fampirisihana anazy andeha tongotra izany, satria efa melehibe izy, efa mahay mandeha izy, rehefa ilalao izy maritra adiny firy izy tsy mety ampatoriana mihitsy, fa rehefa asaina mandeha tongotra izy vizaka izy, mandeha 3 pas fotsiny izy dia vizaka. Fa zarina izy ao anatin'ilay izy satria efa melehibe izy, tokony efa ho zarina izy satria mila efa miamaly eo teny izy satria efa melehibe. Izy ay tsy ho eo foana, mila ampianarana amin'ny lalana tokony ho izy. Fa ny zavatra hitany ao anatin'ilay izy hoe ampijaliana izy, mijaly be izy, izao ve ny fiainany. Fa misy zavatra anankiray tsy fantany hoe ray zanako izy, raha tsy zanako izy mety any ambany tiana ilay izy mipetraka. Mety tsy misakafo izy na atoandro na alina, fa mazanako anazy dia za mikarakara anazy fa misy andraikitra mpanovoko anazy ihany, satria misy fitaizana omena anazy amin'ny fiainany. Atoro izy zany ohatran'ny tsy tonga saina, fa le zavatra kely eo foana ihany hitany hoe sainareo mandeha tongotra nefa tsy fantany, tsy fantatra ry zanako. Fantrantsika izay petrahantsika dia ianao ny andovana azy any aoriana any. Zavatra rehetra ao an-trano anao daholo, izay anahana azy daholo. Vao nalefako le ohatra dia mino afa efa azonao sady ny tiana tenena hoe ohatran'izany mihitsy tsika ao amin'Andriamanitra. Mitaiza tsika Andriamanitra, zao manja zavatra tiako tenena raha lasirana bavy. Tsika eto misy teny misy fampianarana tena mahafinaritra, tena voaraintsika eto. Tena faly be tsika mahavoaray eto. Fa zao ny zavatra teneniko atsika, ny akamaroan'izy ireny ataoko hoe 50 isan-jato angambany, 50% an'ireny ihany no tena azontsika. Faly ny fontsika eto manganoano mahery ny fontsika fa saingy izao 50 isan-jato mety mahery ny ianao fa ataoko hoe 50 isan-jato ihany. 50 isan-jato ihany no azontsika amin'ireny zavatra ireny, raha tsy maninona, raha tsy iainantsika ilay izy avy eo. Azonao ve ny tiako tenenina? Raha ohatra zany teneniko ny zanako hoe teny resahako fotsiny izy hoe zako anie mety reraka tsy afaka hitrotro anao foana ary zanako hoe ianao nge mila mba mandeha tongotra ianao nge efa lehibe, efa ngeza be ianao, fa tsy ampiariko aminazy le izy dia tsy ho azo mihitsy ary tsy hitombo mihitsy izy, tsy ho azo mihitsy ny zavatra tiako ampitaina aminazy, fa tsy maintsy misy fampiarana amin'ny fiainany ilay zavatra izay atoro anazy. Dia tahaka izany Andriamanitra, satria ianao zanany, satria izy mamafy teny aminao isan'andro, dia misy zavatra tiany ampianarana anao, dia misy zavatra tiany ampiainina anao, dia na misy zavatra miseho amin'ny fiainantsika raha lasirana bavy, za te hiteny anao rehefa voarainao le fitiavan'i Kristy teo dia zanak'Andriamanitra ianao. Rehefa zanak'Andriamanitra ianao dia misy fitaizana ao. Ny fitaizana zany fitaizana dia fanorona fa tsy fampiatana. Tsika zany raha ho ampiatainy foana eo dia tsisy zavatra ho fantatsika zany eo. Raha isan'andro tsika vao misy problème dia fa ao ty Jesosy tsy te comprendre raha hoe fa inona ny antony, fa maninona ary zao zavatra zao. Ohatra ilay zanako le miakatra hoe trotroy fotsiny tsy mety azo mihitsy ilay izy, trotroy batay babe vizaka be Indray mody manao fananina menjera dia hoe trotrona. Fa raha atao an'izay foana izy dia tsy ho azo mihitsy hoe mila mitombo izy, mila mivelatra amin'izay ny sainy. Avy eo izy rehefa tafitombo avy eo mety mahita ihany izy hoe soa ihany fa natao an'izao, satria misy olona mitovy taona aminah reto toa efa mandeha daholo, za to mbola trotrona. Misy antony daholo ny zavatra rehetra izay ataontsika amin'ny zanakitsika.
Tsy marina zay. Dia zavatra rehefa zanak'Andriamanitra ianao, dia ninona zavatra miseho na olana na problème na zavatra mahafinaritra miseho amin'ny fiainantsika raha lahy sy ranabavy. Dia misy antony daholo zavatra rehetrarehetra fa miresahanao aminazy. Ilay zavatra tiako tenena zany hoe rehefa mipetraka amin'ny mahazanaka isika fa tsy titira fotsiny sisa ilay izy, dia azonao hoe misy ray aman-dreny mitaizakaiza. Misy ray aman-dreny te hanoro zavatra na te hampianatra zavatra na ao anatin'izao problème mety mahazo anazy zao. Mety ao anaty zavatra fifaliana koa nge misy zavatra ampianarina e. Fa indraindray tsika miandry problème foana vao hoe inona ary ny tiany tompo atongavana amin'izao zavatra zao. Fa na anaty fifaliana ary tsy hoe mailomailo zany sao dia misy zavatra ambadika ity. Fa raisao mpitiavana, raisao mpifaliana izay omeny Jesosy ianao dia raisy izay zavatra omeny ianao. Dia azonao amin'izay tiako tenena an'ilay hoe 500 ihany no tena azontsika aloha amin'ny ankapobeny. Fa rehefa iainantsika ilay izy avy eo zay vao tena azontsika 100% ny zavatra rehetrarehetra. Dia itoy ihany ary tsika hitra amin'ny tapany fahady mbola faharoa hitra amin'ny tapany faharoa tsika aloha anatin'ilay satria niakatra tsika teo hoe zanak'Andriamanitra aloha dia avy eo hiakatra eo amin'ilay hoe fitiavan'Andriamanitra. Eo amin'izay ary ilay hoe fitiavan'Andriamanitra. Ahoana ilay hoe fitiavan'Andriamanitra? Efa ilay nazavaintsika teo hoe nalefan'i Jesosy Kristy hamonjy antsika dia lasa zanaka isika. Ary ny teneniko anao teo tsy hanazava an'ity verset ity fa niaingantsika fotsiny ity sao dia gaga be anao hoe tsy ohatran'izany na enoko an'io verset io. Tsy ohatr'izany ny fanazavana na enoko an'io verset io fa niaingantsika fotsiny izy io. Eto izany ilay izy dia milaza fa Andriamanitra ozy izy dia nanam-pitiavana. Andriamanitra dia fitiavana. Ny Andriamanitrantsika raha lahy sy ranabavy dia Andriamanitra fitiavana. Lazao ny eo akaikinao Andriamanitra fitiavana ny Andriamanitrantsika. Ka rehefa Andriamanitra fitiavana ny Andriamanitra sika, mazava ho azy tokony ho izy ny zanany koa tokony manam-pitiavana satria manam-pitiavana ilay Andriamanitra ilay tompontsika, tokony manana fitiavana koa zany ny zanany. Tahaka ny ohatrany hoe ity misy raim-pianakaviana dia mitovitovy aminazy ny zanany, misy hitovitovizana zareo. Fa amin'ity tsy hoe misy hitovitovizana amin'Andriamanitra sika fa latsaka tompontsika. Resy lahatra tamin'ilay fitiavan'i Jesosy tsika matoa tsika tafiditra ao aminy dia hananantsika ihany koa ilay fitiavany. Azonao ve zany? Azonao ve ny tiako tenenina? Lasa azontsika ilay fitiavany. Rehefa azontsika ilay fitiavana ary dia ahoana ny fandehan'ilay izy? Rehefa navoaray ianao raha lahy sy ranabavy dia natao hizaran'izay fitiavana izay ianao. Verenantsika kely Jesosy mikarakara antsika, mitaiza antsika izy satria tsika zanany, mampianatra antsika izy mba ho azontsika 100% ny verset izay nozaraina amintsika raha nazavaina antsika taloha zany hoe ny heriko dia tanterahana amin'ny fahalemena ohatra dia tsara be fanazavana an'izay fa raha mbola tsy niaina izay ianao dia mahafinaritra. Fa rehefa iainanao izy dia tena tsapanao 100% hoe izay fa niainako, izay fa azoko, izay teny izay. Azonao hatreo verenako kely izay teny izay tsiny. Dia avy eo anatin'izay rehefa voaraintsika ilay fitiavana, noentin'i Jesosy ny fahotantsika. Izy mamindra fo antsika isan'andro, izy mikarakara amin'ny fiainantsika, izy manome fitahianantsika amin'ny fotoanany, izy malala izay mahasoa antsika, izy ihany koa mbola manome andreny fanazavana ny teny ireny. Noentiny daholo zany zavatra rehetrarehetra. Inona zany ny anjarantsika sisa raha lahy sy ranabavy? Ny anjarantsika dia manohy ny asan'i Kristy. Zaran'ilay fitiavana izy, nanome fitiavana ho antsika izy dia zaran'ilay fitiavana Kristy tsika satria ny antony dia Jesosy nilaza hoe tsy anareo no mifidy fa izaho no mifidy anareo. Dia maninona hozy izy? Nanindry anareo mba handeha sy hamoa ary mba haretany vokatrareo. Ny safidy antsika Jesosy raha lahy sy ranabavy. Noentiny daholo ny sarja rehetrarehetra amin'ny fiainantsika izay mampatonga antsika mieritreritra izay mbola sahirana be amin'ny fitadiavana, izay mbola be fahotana be. Noentiny Jesosy daholo izany zavatra rehetrarehetra izany mba haninona? Mba hahafahantsika handeha sy hamoa. Azontsika ve ilay izy? Tsika zany andova lanitra fa tsika tsy andova rery lanitra any miaraka amin'i Jesosy fa mila olontsika hiaraka amintsika any. Fa tsy tsika rery no hipetraka any an-danitra dia antsika any dia any izay any aloha fa izay na voaray. Fa natao hizaran'ilay fitiavantsika afaka tombontsika amin'ny antarantsika ilay izy. Ahoana ny hizarana an'ilay fitiavana? Hitory teny foana ve zany izay?
zay ve zany zay tsy mahay mitory teny zay tsy mahay miteny fa iverenako sady le teny teo hoe rehefa azonao zato isanjato amin'izay le zatra nampianariny tompo aminao dia afaka zarainao amin'ny raha lasiny anabavinao hoe zao ny zatra voaraiko tamin'ity tenin' Jesosy ity satria niainako le izy. Azonao ve le izy? Tsy voatery mitory teny ianao fa afaka mijoro vavolombelona sady dia efa mikarakara any vahoaka an'Andriamanitra, mikarakara ilay fanjakana n'Andriamanitra. Dia tizako kely izy satria ny antony dia izao io zanakitsika io ao an-trano ho an'ilay efa lehibebe moa zany fa tsy ilay tena mbola trotrona. Verinao amin'ilay zanaka foana fa za tena miterenao fa io ny tena exemple tanteraka afantaranao ny toeranao eo anatrehan'Andriamanitra. Dia za tena mahita hoe tena ohatr'izao mihitsy angamba za eo anatrehan'Andriamanitra mahita ny zanako. Dia izay zatra teneko anao hoe io zazy io ao an-trano ohatra hoe rehefa vakansy izy, ohatra zao vakansy zao ny anay zanakay, dia inona ny zavatra ataony rehefa tsisy atao izy? Goûter, leobe, dia ankilalao vaovao indray, tady zavatra ohatran'izay foana. Fa rehefa misy zavatra ataony ohatra hoe mianatra izy dia tonga dia izay laoka eo mety aminazy, to dia misakafo izy fa vizaka avy any am-pianarana izy, dia to dia matory izy, tsy sarotra be mampatory anazy, dia mifondray dia mandeha indray mianatra satria misy zavatra ataony, misy fandraisana anjara ataony amin'ny fiainany. Ao an-trano koa izy misy zavatra efa izarantsika azy sady hoe da ny tia averainy ery, da ny tia atao an'izao, da ny manao an'izao, efa mandray anjara sady amin'ilay zavatra ao an-trano izy, mikarakara ilay tokantrano. Rehefa manao an'izay izy rehefa tsy vakansy zany fa rehefa hoe anaty fotoam-pianarana izy dia tsy misy an'ireo miantahantana mitady zavatra tombony ho an'ny tenany isan'andro ireo izy satria occupé any amin'izany ny sainy mbola mianatra, ay mbola anao devoir, ay mbola anao an'izao. Dia varinany amin'izay izy dia ohatran'izany koa tsika rahalasy ranavavy mahatonga tsika manadino hoe zanak'Andriamanitra satria tsika miaina ohatran'izao tontolo izao ihany, izao fiainana izao ihany no eritreretintsika. Dia sady tsy zavatra azontsika hoe te hampianatra Andriamanitra no tsy fatatsika hoe tsika koa misy andraikitra tokony ho ataontsika. Dia rehefa tsy manao ininy tsika dia mitovy an'ny zareo ihany, ay mafy be fiainana, ay 4,000 ny kilo karaoty any Majunga, ay tsisy tongolo intsony aty Antananarivo, ay doran'ny olona raha vao mangalatra. Lasa zany no mameno ny fotsika. Fa ny zatra tiako tenenanao raha lasitra nabavy zanak'Andriamanitra ianao, amen. Misy mpiay ianao, misy mijery ianao, misy mitaiza ianao, isan'andro ianao dia misy te hampianatra anao hoe zao no tiako handidina anao, zao no tiako hampianarina anao satria arak'izay tenena teo ao amin'ilay Petera voalohany indray vao nataontsika tamin'ny lady ngamba ty ho an'izay teo Petera voalohany toko 2:5 fa ianareo kosa ozy izy dia ataranaka voafidy ianao raha lasy ranabavy, fanjakam-pisoro ny firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany mba hailazanareo ny hatsaran'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavana mahagaga. Dikan'izany raha lasy ranabavy rehefa nalaina ho zanaka ianao dia misy anjara, misy andraikitra anao ao amin'ilay fanjakan'Andriamanitra. Ianao ve tsy te handray anjara amin'izany fanjakan'Andriamanitra zany amin'ny fikarakarana an'izany, fikarakaranao ny raha lasiny anabavinao mba ahery izy. Androany ianao mety hampahery azy dia noho ilay zavatra niainanao ny zarainao taminy no natonga azy tafatsangana indray, no natonga azy nahery indray satria ianao efa nampiasain'i Jesosy tao ambadika mipetraka amin'ny mahazanaka ianao dia manaiky ny fitondran'Andriamanitra ianao. Ary ianao rehefa mipetraka amin'ny mahazanaka dia omen'Andriamanitra fahasoavana ianao, ay anaiky ny fitondrany, anana hery ianao hiatrika izay zavatra trehanao satria ianao mipetraka amin'ny toerana izay tokony hipetrahanao. Aza mipetraka ho zanaka te aleo tena eo anatrehan'Andriamanitra zany, hoe efa manomboka efa mezazatra amin'izay hoe rehefa zao ty dia zao, tsy mila mivavaka tsony. Fa tsy hoeninao tsony Andriamanitra ao anatin'izay fa mipetraha amin'ny mahazanaka. Roza ianao hoe za efa lehibe, za efa 70 taona ve mbola zanaka foana? Eo anatrehan'Andriamanitra tsika mbola zanaka foana raha lasy ranabavy. Ary za miteny anao aleo ary mipetraka ao fa misy miay ianao, misy mikarakara ianao, misy tia ianao raha lasy ranabavy. Dia averiko petraha amin'ny mahazanaka fa zanak'Andriamanitra ianao dia fa izy mikarakara izay charge heverinao mavesatra amin'ny fiainanao, fa ianao natao hikarakara ilay fanjakana ihany koa. Izay kely anananao, izay kely vitanao, izay kely eritreretinao fa anananao, nanomenanao, na natao azonao, natao fantatrao, dia izay zaraina amin'ny raha lasiny anabavinao. Avy eo ianao afaka mitory amin'ny olona na miresaka ny olona nivelana izay mbola tsy ao amin'i Jesosy. Isika amin'ny fahazavana eo amin'izao fiainana izao, isika ihany koa ilay
La ina moa ianareo fanasy ny tany mba ho hitan'ny olona zao zany olona ao amin'Jesosy zany fa tsy hoe re aty ampiangonana ihany zanak'Andriamanitra fa ny ivelany tsy zanak'Andriamanitra le manodidina anay dia aleo tsy miteniteny an'izany fa zanak'Andriamanitra tsika naiza na nampiasana ary ianao tsy misy mivavaka ny olona any zanak'Andriamanitra ianao mijoro foana amin'ny mahazanaka tsy amin'ny fitondrana fiainana ihany hoe mizanaka fa rehefa any ampiasana dia alaza miteniteny an'izany fa tsisy miteny an'izany aty fa ianareo fahazavana aza menatra amin'ny mahazanaka zany raha lasy ranabavy mino fa misy zavatra afaka novangin'ny tompo tany amponao tamin'izany afatra fo izay nampitondrainy androany izay ndao tsika hivavaka ndao tsika hitsangana dia samy mivavaka tsy haiko izay voarainao anatin'izany teny izany tsy haiko raha teo mahatonga ny tompo nampitondra an'izay afatra izay fa ny afatra tiako ilazaina aminao raha lasy ranabavy dia petrahinao amin'ny mahazanaka ndao tsika hipetraka amin'ny mahazanaka ndao tsika hanaiky ny fitondran'Andriamanitra dia raha nalainy ho zanaka ianao dia tsy ho zanaka ho ampiataina tsy zanaka tsy hampanaovina nininna fa zanaka tia ny karakara ny tokantrano zanaka tia ny fanampy aminy ho amin'ny fanjakany afaka mandeha foana amin'ny fanjakany na miasa isika na tsy miasa fa za miteny anao raha lasy ranabavy falifaly kokoa ny fonao raha misy anjara vitanao anatin'izay asa nataonao ao anatin'ny toerana anankiray raha misy zavatra ataonao misy fikarakarana ataonao na ito amin'ity fiangonan'ity ary ianao mety hoe mipika jiro na manidy varavarakely ny ataonao efa mandray anjara etsy sady ianao efa malasa maheno ny fonao hoe tompony ianao tompony izao toerana ivavahany izao ianao fa tsy vahiny fotsiny dia tahaka izany ilay izy raha lasy ranabavy ndao tsika hikarakara ny fanjakana lanitra fa atsika io mpiray lova amin'ny Kristy tsika tsy hoeverintsika fa ho zava-dehibe zany mpiray lova amin'ny Kristy zany ary raha mpiray lovatsika dia tena navela hikarakara mihitsy fa tsy asitaka fotsiny dia miandro ny fahatongavany fa rehefa miasa ao amintsika dia matsiaro fa tena zanany matsiaro fa tena anazy matsiaro fa tena andova ny lanitra matsiaro fa tena tsy hovery lasa tsapantsika eo am-potsika zany asany izany raha miray aminy isika le miray aminy mantsy tsy resaka vavaka fotsiny raha lasy ranavavy hoe hivavaka fa tena misy fanolora-tena mihitsy ao anatin'le izy amin'ny fiarahana aminazy lazao azy izay voarainao dia fikiro mafy izay voarainao raha maniry ary hivavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany ny talata amin'ny 12 ora sasany ny alarobia amin'ny 12 ora eny Antsahamanitra 100 metatra amban'ny fijerena fety trano gribege amin'ny ankavian-dalana tongava sotoko